Arak'ilay publication nataonay tamin'ny maraina moa izany dia ito izay tonga miaraka amin'ilay saucisse avy any amin'ny association Asafi. Ie. Dia saucisse inona moa ilay anaran'ilay izy teo neny? Tototsiro. Tototsiro. Totontsiro. Totontsiro. Ohatran'ny hoe toton ohatran'ny hoe toton-kena zany an, fa totontsiro. Zay zany an le le anankiray Tsiro indray fiteniko ny voateniko. Ity zany an ny totontsiro aminy Dia an. saucisse moa efa hita Dia hitanareo eto. saucisse moa zany efa natomboko Monsieur Joe tany dégustation an. Ny mpamokatra azy ity zany an miavaka kely fa Association le efa notenenina teo ihany an, association mikarakara zaza sahirana zany zareo an, eny Ampamatanana eny no misy anazy, zareo zany an mamokatra saosisy an mba mba ahafahany manampy an'ilay zaza sahirana de création d'emploi ihany koa ilay izy ho an'ny ray aman-drenin'ilay zaza, ie ho an'ilay ray aman-dreny tsy miasa zany. Dia nitsindry zareo tsara moa tamin'ilay nanatitra an'ilay izy taty aminay zareo hoe tena tsy misy produit chimique zany izy io na Na ny kely ary. Ahoana moa zany ny filazana izany hoe artisanal tsara zany? Tena artisanal. Tsisy zavatra ampiampiana zany na. Ie, izay mihitsy ilay izy. Dia inona koa moa zany? Ny zavatra azoko tenenina ihany koa, matetika tsika rehefa mividy saosisy an, dia kivy be hoe ngeza be ilay izy rehefa vidiana eny amin'ny mpivarotra dia rehefa avy eo rehefa endasina dia Lasa mifintina. kely be. Dia nitenen'ny zareo mihitsy tany amin'ny tamin'ny resaka taminay zareo hoe tsy mifintina io an. Dia rehefa nendasinay ilay izy dia tena tsy mifintina tokoa. Izay Tena indrindra. tsy mifintina ilay izy. Inona ilay izy? Dia Toton-tsiro. Ie, dia mangatsiaka moa vary fa dia efa lasa ihany izay a. Efa nivavaka izay talohan'ity vidéo ity fa somary somary nihetsiketsika kely ny zaza. Zany angamba ilay poriporitra aminazy angamba ty. Anareo izay mitady saucisse sur porc. Tena matsiro ilay izy. Ao tsara. Dia dia nalaiko mantsy hoe toton-tsiro. Toton-tsiro. Tsirony aloha izany a, tena ao tsara. Masiatsiaka kely. Kely. Zany ve? Tsy tena ny anazy ohatran'ny somary masiatsiaka kely. Tiako aloha ilay izy ohatr'izay fa tsy haiko ny anao. Le poivre angamba. Ireo tsy tsy mbola nare. Dia mizarazara tsara izy fa tsy sintomina be. Ie, hitanareo le hay izay koa nitenenina hoe le tsy nakena. Le tsy nakena zany le le ataony amin'le izy an. De toute façon afaka hijerenareo ao anaty page rehefa avy eo hoe Asso Asafy A S A F Y na le efa ni-identifier-nay ao an. Dia tena tsy miala tsy miala eo mihitsy za zareo manadio an'ilay izy an, raha tsy tena mivadika fotsy tsara ilay izy ary tena malefaka be. Hitanareo ve le rehefa mihinana ilay saucisse Tsy an? miakatra ambony latabatra, tsy akarana ny latabatra. Hitanareo rehefa mihinana saucisse matetika dia ilay manaraka ohatr'izany indray. Fa ity Fa ity zany zany tsy tena manaraka. tsy manaraka, fa tena ao tsara. Ohatran'ny hoe na dia nefa izy rehefa rehefa avy manaikitra an'ilay izy ianao dia tsy tsy maninona moa zany. Mety ohatran'ny hoe tsy tsy miparitaka koa ilay aty ambany. Indraindray koa manko indraindray tsy haiko ahoana hoe mampalahelo be ilay mihinana saucisse dia ilay manao ohatr'izany dia tonga dia vaky daholo izy rehetra rehetra dia amin'izay na tsy nahazo firy lasa raim-bava daholo ilay saucisse. Azoko be ilay izy. Dia ohatran'ny niteny ihany koa zareo hoe Ny spécialité anjareo a, mélange bœuf de porc de volaille. Donc je pense que c'est les trois zany, mety tsy le pulled pork. Natambatra zareo. Mais zay zany spécialité anjareo fa afaka afaka manamboatra araka izay tadiavinareo koa zany zareo. Ohatra hoe Tsy mihinana kisoa angamba dia afaka hoe hanamboarana spécial hoe ohatr'izao. Dia manome nono ihany koa moa izany fa ny adidy amin'ny maha reny eny foana ihany ny adidy amin'ny maha ray aman-dreny manana-teny foana mety mikorotakorontana kely anaty vava fa tsy maninona. Ilay toton-tsiro. Ah, inona moa izany ilay toton-tsiro? Za izany mahita hoe afaka atao farce tsara anaty zavatra ilay izy. Raha ohatra izany hoe manamboamboatra Ohatra hoe manamboatra ohatra hoe mamanao nem Nem nareo ohatra ohatra. dia azo atao tsara Ie. anatiny mihitsy. Izay hitako hitako mety mihitsy satria misy ny mampiavaka anazy amin'ny totokena tsotra an, misy ovy miaraka amin'ilay izy. Misy ovy miaraka amin'ilay izy manao ahoana ny tsirony? Matsiro. Matsiro. Tsara teo am-bavan'i Olympe ny toton-tsiro. Toton-tsiro. Tsy afaka eo am-bavan'i Olympe Olympe moa ilay zany izy. mbola tsy dia sahanay nomena be loatra an'le le izy rehefa amin'ny amin'izao alina izao fa ohatran'ny mieritreritra tsy haiko na marina na tsy marina mieritreritra ohatran'ny somary mavesabesatra ny hena ho an'ny zaza raha amin'ny Amin'ny alina. alina. Dia izay mahatonga anazy tsy miara-misakafo aminay eto fa mihinana any aloha izy an. Fa matetika izy io mantsy mandry tsy misakafo dia miainamaina be ny anazy dia amin'izay. Amin'izay ao tsara. Andramako ary zapisy. Izay araka ilay teneniko teo hoe ovy an. Ovy no ovy dia épice. Totokena. Ie, afaka vaovao tsara mihitsy amin'ny raha manokana zao ohatran'ny hoe raha découverte tsara satria raha ohatra hoe harivariva zany ianao mody dia tonga dia ity fotsiny no atao Efa dia vonona. efa Oui. vonona. Marina mihitsy zany. Mety be. Afaka mi-commande amin'ny zalahy zany dia Dia tonga dia ity Ity zao an, ity zao ry zareo an, tamin'ny atoandro no naterina tany aminay tamin'ny iray iray tamin'ny roa teo. Dia tsy nisy tsisy hoe frigo tany an. Dia matetika moa zany ianao rehefa rehefa hena ohatr'izao dia matahotra ianao hoe aza atao ka masiso fa rehefa tonga any amin'ny hariva ny andro koa mafana fa tsy maninona mihitsy ilay izy. Dia hevitra anankiray ihany koa afaka anaovana ity toton-tsiro ity an. Ohatra mieritreritra hoe afaka atao katilesy izy. Ie. Ie, raha le paoziny teo zao misy sary any moa tsika teo. Misy sary ao. Dia azo tonga dia merci Olympe. Azo tonga dia amboarina zany ilay izy dia tonga dia atao katilesy dia endasana ohatran'ny mieritreritra zany hoe azo atao katilesy. Tsy misahirana fanendasantsika. Tsy misahirana intsony zany ianao manao katilesy fa tonga dia mety ho azy. Nefa be totokena be. Tsara ny fangaro. Ny hena ao tsara. Zambara momba ny association Asafi an, raha ohatra moa ka misy information hafa tadiavinareo an, afaka mijery an'ilay publication nareo nefa ihany koa ny tena tsara miditra ao anatin'ny page zareo an, dia raha misy fanontaniana manitikitika anaty e-commande nareo fa mahita an'ity saucisse matsiro be anay ity. Saucisse tsy miparitaka. Dia afaka mi-commande avy hatrany ianareo raha mba te hanandrana ohatranay. Sady izay e, tiako hamafisina kely zany le hoe tena asa soa ny ataon'zareo. Asa soa dans la mesure où tsy hoe mitady profit personnel fotsiny zareo amin'ilay association fa tena hoe fanampiana ny Fanampiana ny ankizy ankizy izay sahirana. sahirana miaraka amin'ny ray aman-drenin'ny ankizy zany fa tsy hoe ankizy fotsiny. Zay. Mba hialana amin'ilay tanàna rehefa eny eny matetika misy an'ilay ankizy sahirana dia malahelo be foana zany ny fonao mieritreritra hoe aiza ary ny ray aman-drenin'ireto zaza ireto fe tsy mba miahy anazy ohatr'izany. Dia misy moa ary miteny hoe ilay ray aman-dreny mihitsy no maniraka an'ilay ankizy hoe ndana mandeha mangataka sy ohatr'izany dia zareo miloka etsy amin'ny sisiny etsy na ohatr'izany tsy idirako lalina aloha izay fa ny an'ny association Asafi zany an tena hoe fanasoavana ny mpiara-belona hoe sady mba tsy hoe mandray vonona fotsiny zany ilay ray aman-dreny fa tena hoe lasa manana anton'asa dia tena mba hoe misy fanampiana an'ilay zaza e. Tsara mahafinaritra be anahy ilay izy dia izay moa zany no azonay ambara angamba fa i Joda sy Olympe efa lasa mandeha balady any hanao coucou hanao bye-bye olona aloha Zay tsika. io, bye bye. Zay fa dia mirary soa antsika rehetra. Dia zay, manasa anareo hanjifa ao amin'ny Asafi zany. Tena indray zay sakafo indray aloha zany sao dia hitanareo eto indray na tendakanina e. Zany hoe mbola tsy tena hisakafo be aloha zany fa mbola hampatory zaza aloha zay vao Hampatory zaza. hisakafo. Zay, mazotoa daholo. Bye.